Natandriamanitra sy Jesosy rery ihany a no mbola fako mijoro mpampolombelona aminao eto ambany ity video ity. Mahefa ny anarako ary mivavaka tao amina fiangonana anankiray a mandritry ny 5 ambin'ny folo taona. Tsy ho fanaratsiana olona fa ny fombafomba mpivavahana zay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra no ary nanafanan'Andriamanitra na tao anatin'izany nijoroko vavolombelona aminao eto androany. Zaho dia anisan'ny tompona andraikitra tao anatin'izany fiangonana izany ary efa mpitambola tao anatin'izany fiangonana izany, anisan'ny membre tao anatin'ny conseil d'administration, efa kosa natsapa tao anatin'izany fotoana izany hoe rafidrafitra anatin'ny fiangonana, fitadiavam-bola anatin'ny fiangonana, ao anatin'ny sampana fanerena mpivavaka andohan'izao karazana adidy rehetrarehetra izao raha misy vola enjea amin'ny fantarana ny fiangonana sy fanaovana asa ho an'ireo zanam-piangonana hafa dia terena ny mpiandry, terena ny sampana rehetrarehetra amin'ny vidina bie sy maro isan-karazany a zay hita mihitsy efa avetavetana tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra mihitsyny zavatra rehetrarehetra zany. Ary zany hitako hoe tena nangataka tamin'ny tompo hoe tompo a tario amin'ny lalana tena izy ary tena ataovy misokatra amiko hoe inona ny tena fahamarinana dia fotoana anankiray fotoana atao hoe vitsivitsy any no naneon'Andriamanitra n'izay zavatra hoe nanaraka fandarana tamin'ny tele anankiray a ary nisy toroteny izay nakasika ny tompo mihitsy hoe ny fombafomba n'olombelona manakona ny tena fomba n'Andriamanitra ary tao anatin'izay namoazan'Andriamanitra namalian'Andriamanitra n'la vavako hoe ti ary ny zavatra tena dadavinao dia tao anatin'izay no nialako satria fantatro fa tao anatin'ny babilôna tao anatin'izay fotoana rehetrarehetra nalàn'Andriamanitra tao satria raha tsy hiteny anao aho hoe fanaovana batisa amin'ny ranobe tsy ao anatiny, ny resaka hoe fitoriana ny fibebahana tsy ao anatiny fa fandresena sy fitahiana lava no toriana ao anatin'izany fiangonana izany a dia nefa ozy hoe raha ny fitahiana sy ny fandresena lava tsisy fibebahana tsisy famelan-keloka avy amin'ny Jesosy Kristy fandraisana Jesosy Kristy zava-poana zany amiko dia amiko ny kasihan' Jesosy a ary tsapako ny fiainako amin'izao manomboka amin'ny fiainako manokana dia tsapako hoe miaina fiadanana, miaina fitahiana ary mbola afaka mizara ry ho an'ny hafa zao, hitako ny fiainana tokantranoko zany, hitako ny fiainana miaraka amin'ny mpiara-monina zany hoe zany miaraka amin'i Jesosy zany, tsisy resa-bolo zany, tsy resaka fitahiana lava no mitoriana amin'izany fa kosa fandraisana an'i Jesosy, fitorianan'i Jesosy tsisy andana vola, tsisy andana arena, tsisy tambiny fa anao dia mitory satria ianao nomena maimaim-poana, tokony hizara maimaim-poana anafaka an'izay mbola voagedra zay mbola jamba ny tsy fahalalana rehetrarehetra ka riralahy riranaba fiara-manompony kompatra amin'izay sokafo masonareo. Tsika tsy mankahala olona, tsika tsy mitorona amin'ny fomandrafa kosa ny rafidrafitra sy ny fombafomba mpivavahana rehetrarehetra izay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, izay tsy araka ny baiboly ialao efa atongotra ny andro farany efa ho avy Jesosy Kristy eny amin'ny raha ny lanitra, aoka samododina amin'ny fanafahana ny olontsika, aoka hododina ny fanafahana antsika tsirairay avy dia mbola voninahitra ho an'i Jesosy ny afahako mijoro an'izany ka dia maheresa matanjaha. Tsy ao anaty rafidrafitra ny fiarahan'ny fanarahana Jesosy dia tsy ao anaty rafitra fa kosa ny mpiara resy lahatra dia miaraka mifampianatra, miaraka mitoro ny filazantsara, miara-manafaka zay mbola jamba zay mbola voagedra ny rafidrafitra rehetrarehetra dia mahatsiaro fiadanana ianao anatin'izany, ao anatin'izany fizarahana zany, ao anatin'izany hoe tena fitoriana malalaka zany, fitoriana fahamarinana sy fahamasinana zany, ao anatin'izany ianao mahatsiaro fiadanana ary tsapako mihitsy rehefa tena manao ny asan'i Jesosy ao anatin'ny fahamasinana ianao hitan'i Jesosy ianao ary ny fiainanao dia ainy koa manavoatra ny fiainanao amin'ny lafiny rehetrarehetra, amin'ny fahatsarana, amin'ny tena hoe filaminan-tsaina tsy ho an'ny etỳ-an-tany ihany nefa fa mandra-piandrin'i Jesosy ny amin'ny raha ny lanitra dia mahatsiaro ianao hoe tena mitombona tsara ary mahatsiaro tsy manana tahotra, tsy miahy ahy dia tsapako izany ary andreseko lahatra anao ihany koa hoe tsy fanamboaran-tsaina akory zany fa tena fiainana, tena fiainana dia maheresa mahareza dia kasika ianao ny Jesosy a ary anovanao izy ary hotsapanao ihany koa zany fijoroko vavolombelona izay.